Rosia, Veliky Novgorod. Kremlin fahiny ao afovoan-tanàna. Nisy tatatra fiarovana natao nanodidina ny Kremlin. Tsy maintsy mikoriana amin'io tatatra io ny rano. Efa ela anefa no tsy nisy rano teto. Fonja kely sisa. Tsy misy rano mamakivaky ny lavany manontolo amin'ny sisin-tanàna. Misy rano mikoriana rehefa avy oram-be. Ary amin'ny lohataona rehefa mitsonika ny lanezy. Araka izany tsy sakana ho an'ny fahavalo ny hady. Ary tsy misy dikany fortification zany. Mariho fa ny moa dia manana ambany fisaka. Tsy feno rano ny vavan'ilay trano mimanda fahiny. Satria ny fanambanin'ny hady dia avo noho ny reniron'i Volkhov mikoriana eo akaiky eo. Tsy afaka mameno ny hady ny rano. Tsy afaka mikoriana miakatra ny rano. Izany no haavon'ny fanambanin'ny hady mimanda. Ary eto ny haavon'ny rano ao amin'ny renirano. Hita mazava ny fahasamifana eo amin'ny ambaratonga. Niakatra ny haavon'ny rano teo amin'ny renirano taloha. Tonga teo aman-tsana teo akaiky ny manda mimanda ny rano. Nisy moron-drano teo. Tondroiko amin'ny rantsan-tanako hoe aiza no misy ny haavon'ny fanambanin'ny trano mimanda. Eo eo amin'io haavony io. Toy izao ny haavon'ny rano amin'izao fotoana izao. 2 metatra eo ho eo ny fahasamihafana. Nijoro teo amoron-drano ny Novgorod Kremlin teo aloha. Nisy rano tao. Ambony lavitra noho ny tamin'ny androntsika. Tany ambanin'ny rano io faritry feno fasika io. Hasehoko anao amin'ny lafiny hafa. Ity tora-pasika fasika ity dia ny fanambanin'ny renirano iray teo aloha. Nikoriana teto ny rano. Tonga teo amin'ireo andohalambo vita teo amin'ny manda mimanda ireo ny rano. Amin'ity tranga ity, ny hady mimanda eo amin'ny sisin-tanàna dia ho feno rano kely. Ny Kremlin an'i Veliky Novgorod dia naorina tamin'ny haavon'ny rano hafa. Nihena be anefa ny rano avy eo. Dia maina ny hady mimanda. Ny tantaran'ny siansa dia manafina amin'ny olona ny fisian'ny fihenan'ny habetsahan'ny rano tato ho ato.